Deuteronomy toko fahavalo andininy fahafito ka hatramin'ny andininy faharoapolo. Deuteronomy toko fahavalo andininy fahafito ka mifarana amin'ny andininy faharoapolo. Ny lohateny dia ny hoe fampahatsiarovana ny tondran'Andriamanitra ny Israely sy ny nampanety ny tena azy ary fananarana azy andrao miavonavona izy ka manadino an'Andriamanitra. Andininy fahafito ary amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary Jehovah Andriamanitra ao efa apiditra anao any amin'ny tany soa, dia tany misy renirano sy loharano ary rano lalina eny amin'ny lohasaha sy ny tendrombohitra. Tany misy vary tiritika sy vary ordia sy voaloboka sy aviavy ary apongaben-danitra. Tany misy hazo oliva sy tantely. Tany izay nananao ny hanina amin'ny fanarana-po sady tsy hanan-java-mahory akory eo ianao. Tany misy vy sy vato ao aminy ary eo amin'ny tendrombohiny no iadinao varahina. Ary rehefa hinana ianao ka voky ary misaotra ny Jehovah Andriamanitra ao noho ny tany soa izay omeny anao, dia mitandray mafandrao anadino any Jehovah Andriamanitra ao ka tsy tandremanao ny didiny sy ny fisipiny ary ny lalàny izay andidiko anao anio. Fandrao rehefa hinana ianao ka voky ary nanao trano tsara ka mitoetrao ary mihamaro ny ombonao sy ny ondry amanosinao ary mitombo koa ny vola fosanao sy ny volamenanao ary mitombo ny fanananao rehetra, dia hiavonavona ny fonao ka anadino an Jehovah Andriamanitra ao. Zay nitondranao nivoaka avy tany amin'ny tany Ezipta tamin'ny trano nandevozana. Zay nitondranao tany amin'ny efitra lehibe sady mahatahotra zay misy menarana afo sy maimboka, dia tany mangetana tsy misy rano ary nampivoaka rano ho anao avy tamin'ny vatolampy afovato. Zay nanome anao manana hohanina tany anefitra, dia zavatra sy fantatry ny razanao mba hampanetry tenanao sy zahatoetranao ary anisy soanao any am-palany. Ary andrao ianao anao anakapo hoe ny tanjako sy ny herin'ny tanako no nahavoriko izao arena izao, fa tsarovy Jehovah Andriamanitra ao fa izy no manome anao hery ahavory arena mba oriny ny fanaikeny izay nianianany tamin'ny razanao tahaka ny amin'izao anio izao. Raha manadino any Jehovah Andriamanitra ao mihitsy ianao ka manaraka izay Andriamanikafa sady manompo azy sy miokohoka eo anatrehany, dia milaza aminareo maromarinao fa haringana tokoa ianareo tahaka ny nandringanana ny firenena samihafa izay haringan'i Jehovah eo alohanareo no fandringanana anareo, satria tsy nihainy ny feon'i Jehovah Andriamanitra reo ianareo. Toizasika ny vaky teny dia ao amin'ny Mateo toko faha-13. Mateo toko faha-13 dia ny andininy faha-40 ka mifarana eo amin'ny andininy faha-17. Mateo toko faha-13 dia tongotsika eo amin'ny andininy ray faha-40 ary faranantsika eo amin'ny andininy faha-17. Ny lohateny dia ny hoe ny fanoharana fito nataon'i Jesosy. Ary rehefa napodiny vahoaka Jesosy dia niditra tao an-trano izy, ary ny mpianany nakao aminy ka nanao hoe lazao aminay ny hevitry ny fanoharana ny amin'ny tsiparifary tany an-tanimbary. Ary namaly izy ka nanao hoe ny mpamafy ny voatsara dia ny zanak'olona, ny tanimbary dia izao tontolo izao, ny voatsara dia ny zanaky ny fanjakana, ny tsiparifary dia ny zanak'ilay ratsy, ny fahavalo izay namafy izany dia ny devoly, ny fararano dia ny fahataperana izao tontolo izao, ary ny mpijinja dia ny anjely.
koa tahaka nanangonana tsy parifary sy andorona azy ao amin'ny afo dia toy izany no atao amin'ny fahataperan'izao tontolo izao. Ny zanak'olona haniraka ny anjeliny ary ireny dia hanangona ka hamoaka amin'ny fanjakan'ny zavatra mahatafitohina rehetra mban'izay manao meloka ary ny mpiazy any amin'ny fandorona lehibe mirehetra afo izy hany no isy ny fitomaninana sy ny fikotroanify ary amin'izany ny marina dia mirapiratra tahaka ny masoandro any amin'ny fanjakan'ny rainy zay manasofona aoka izy izeno. Faranantsika ny vaky teny ao amin'ny apokalipsy toko 2 bokin'ny apokalipsy na fanambarana toko 2 dia ny andininy 20 ka faranantsika eo amin'ny andininy 7 fiangonana 7 tany Azia dia ny fiangonana 4 na ny fiangonana Tiatira izany. Andininy 9 ary soroaty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana any Tiatira. Izao ny lazain'ny zanak'Andriamanitra zay manana maso toy ny lelafo ary ny tongony tahaka ny varahina manganoano. Fantatro ny asanao sy ny fitiavanao sy ny finoanao sy ny fanomponao ary ny faharetanao ary ny asanao farany dehibe noho ny voalohany. Kanefa mananteny aminao aho satria ianao mandefitra amin'ilay vehivavy Jezabely zay milaza ny tena ny mpaminany vavy ka mampianatra sady manoloky ny mpanompoka hitsangajanga sy hinana hena terina misampy. Ary meko andro bebany izy nefa tsy mety mibebaka amin'ny fijangajangana izy. Indro hampatambahako eo mpandrina izy ary zay mijangajanga aminy dia ataoko amin'ny fahoriana lehibe raha tsy mibebaka amin'ny asandra vehivavy izy. Ary hovonoko amin'ny fahafatesana ny zanany ary ny fiangona rehetra halala fa izaho no mandinika ny vosiny fo ary omeko araky ny asanareo avy ianareo rehetra. Fa aminareo zay sisa any Tiatira dia zay tsy manana izany fampianarana izany sady tsy mahalala ny atao hoe sain-daliny Satana dia izao no lazaiko tsy ho vesarako entana hafa ianareo kanefa zay nananareo dia tany mafy mandra-piaviko. Ary zay maharisy ka mitandrina ny asako hatramin'ny farany dia omeko fahefana amin'ny jentilisa ary andry azy amin'ny temby izy ka norotoro azy toy ny fanorotoro vilany tany dia araka zay noraisiko tamin'ny raitso ary omeko azy ny kitana fitaritsy andro zay manasofina aoka izy eno zay lazay ny fanahy amin'ny fiangonana. Ray masonao manamasina azy amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen.